Koa lahy. Misy namono ahy. Nisy namono ahoana lahy? Niangaizy zalahy tamin'ny vozon'akanjoko. Dia niandry fotsiny amin'izao lahy ho vonoin'olona. Nga lahy tsy mba mahay mihery tena mihitsy? Dia tsy mba niala tsiny tamin'ny lahy zalahy? Tsy namaly izy. Ndao jerena any izany. Ndao. Dia marenina ialahy e. Raha tsy eto aho izany dia iza no tadiavin'ny lamba hiaro an'lahy? Ranomason'ny lahy indray ny ataon'ny lahy be dia be. Za kosa aloha tsy hanaiky an'izany fa tonga dia ataoko maniny an-drano foana ny zandriko midarodaroa an'lahy. Tsy lele ke. Zandriko tsy azo ataotao an'izany izany. Atao haingana fa tsy bany be ohatr'izao ve lesy ialahy dia ataon'olona an'izany kosa fa tsy. Aiza no misy anazy aiza? Aiza le izy e? Ataontsika mifona amintsika izany. Voanareo tao. Aiza e? Mivoaha kely mihitsy aloha aty nareo miresaka fa tsy ahoana ny zanzy kely no ataonareo ampijalianareo eto dia. Io ve l'izy ry zandry? Mba avoahy kely ao zany zoky iray zany, zoky azafady e. Ah, ry zoky pakapaka isany ah. Salut daholo. Fa hoe nataon'ity zandry kely ity inona indray nareo, tena tsy azoko mihitsy lesy elah. Fa inona lesy ity zavatra ataon'lah ty e? Nareo lesy tena manaonao foana mihitsy. Efa mba niala tsiny tamin'ireo zoky be ireo ve lah? Elah mba mahaiza elah mipetraka amin'ny fiainana fa tsy zazakely ohatrin'io elah. Jereo lesy ny hakelin'lah dia elah mihitsy no tia milamila ady aman'olona. Zaza lailaila baraka aty amason'olona aty mihitsy. Tena ho entiko rangahy ny fialantsiny ry zalahy, tena miala tsiny amin'ity zandry keliko ity aho fa sendra an'izay zazakely tsy mahay. Mifona elah! Efa miteny an'lah zay fa mipetraha elah tsara. Ary andao anga le fito game toa ohatran'ny misy ampivorivorina bokin'olona sa. Amin'ny sabotsy 21 22 septembre misy. Ah, zay tena ho avy mihitsy amin'io ity zandry kely ity ary mba tiako hanaraka ny revinareo mihitsy mba zay to dia manohana 100% an'io fito game anareo mihitsy mba te ho ohatrohatrinareo koa e. Ok rangahy aleo aloha zay mitsam andeha kely fa tena miala tsiny foana e. Ok, ndao ala. Fa tenenina foana amin'ny toetranareo tsy mahay mihaino io ah. Ery amin'ny stade Ankoay Ankorondrano ery izany isika samy bokin'ozatra no mifamehy fotoana ny 21 22 septembre ho avy izao. Fit game, hisy fifaninanana sy compétition milay be amin'io fotoana io an. Hisy ihany koa ny artiste ka dia any izany ny fotoanantsika rehetrarehetra samy bokin'ozatra. Dia milay ny revy.